taniana rehetra satria tsy mety ilay manao dokotera tena sady zany traminy laoary inona tsara moa ny antsoina hoe lepre na habokana ny aretina habokana dia areti-koditra izy io azo avy amin'ny otrikaretina antsoina hoe otrikaretiny ancienne na ny bacille de ancienne araka ny fahalalany maro azy saingy kosa akoatran'ny hoditra dia io bacille de ancienne io zany de mety ihany koa hanimba ny retsika na ny nera ary zay ny tena mahazava dozany ty aretina habokana ty rehefa mahatratra ny fahasimbany zay retsika zay ny aretina habokana dia aretina mifindra fa tsy manaranaka ary zay tiako tsindrina tsara findra fa tsy manaranaka ary ny fifindrany dia avy amin'ny alalany lay antsoina avy amin'ny alalany taovam-pisefona zany hoe miorona sy mivava amin'ny alalany atao hoe gouttelette de flux zany hoe rehefa mitsoaka ny marary anakiray mitondra anakiray ny otrikaretina na mievina de mety hifindra izy fa na izany na tsy zany raha oharina amin'ireo arety mifindra marobe dia ny aretina habokana anisan'ny sarotra ny fifindrany ary ela ny fifindrany fa tsy maintsy mila n'ilay atao hoe fampikasoana matetika sy maritra zay le fifindrany fa inona kosa ny tena hoe mahatonga ny mety hoe azahoana n'ilay aretina zany akoatran'izay le hoe avy amin'ny evina na kohaka zay araky ny fanazavako zao de otrikaretina no mahatonga ny aretina habokana ny olona rehetra de tsy misy sakana mihitsy afaka anakana fidirany ny otrikaretina eo amin'ny vatany fa nefa kosa misy fepetra vitsivitsy any mety ahatonga ny olona anakiray zay nidirany otrikaretina ho voan'zany aretina zany de ao zany le fampikasoana matetika sy maharitra ao ny tsy fampina ara-tsakafo ao ihany ko lay promiscuité asany ilazana zany amin'ny teny gasy hoe le fianakaviana maro mipetraka ao anaty toerana kely de ao ihany ko ny tsy fahadiovana am'kapoben'ny hoditra ary ao indrindrindrindra ny tsy fahampiny ny hery-fiarovana azo azaina ve hoe ny firenena mahantra no voan'ny habokana sa na firenena matanjaka mety hotratra ihany ko io aretiny io dia tsy mifidy hoe any amin'ny firenena manan-karena mahantra fa raha ny fanadihadina amin'ny ankapobeny jerena de mbola azo everina fa aretin'ny tany mahantra zany izy io anisan'izany tsika eto Madagasikara ahoana ny tena symptôme ahafantarana anazy ny amatarana ny aretina habokana de mety hisy fisehony maromaro fa ny tena mahazatra dia ny fisehoana tasy mazava loko eny amin'ny hoditra zany hoe somary mazava noho ny hoditra salama izy ary hoditra mazava loko io de manana toetra zay mampiavaka azy dia ny tsy fandrenesany zany hoe raha kitianao milandy azy io na amin'ny zavatra mamay dia tsy maheno hifaritra mazava loko io zay zany anisan'ny toetra mampiavaka azy raha ampitahaina amin'ireo tasy mazava loko mety hitatsika any amin'ny hoditra tahaka ny hoe hodipotsy sy ireo areti-koditra maro samihafa ny faharoa dia hoy teo hoe mety iseho amin'ny hoditra ihany ko sy amin'ny alalany atao hoe bontsina zany hoe nodule raha jerena izy de mitovitovy am'ireny atao hoe mono ary ndraindray aza moa mony de ndraindray ary moa de afangaro ny mpitsabo amin'ny mony izy io de mety ahatonga ny fahatarany fitiliana n'ilay marary io vontsiny io de matetika hita eny amin'ny tarehy sy ny ravitsofina fa mety ho hita manerana ny vatana manontolo ny sary moa zay mandeha ohatsy sady ohatra misy mampiseho an'izay ary ny fisehoana fahatelo de satria izy io mety hanimba ny retsika na ny nera de mety hisy zany ny fivotosany ny nera na le atao hoe hypertrophie nerveuse ary zay fifotosan'ny retsika zay de mety hitarika fahasimbana eo amin'ny vatan'le olombelona ohatra eny amin'ny ratsan-tanany ny felan-tanany ny ratsatongony ny felatongony ny maso sy ny taova-maro ireny zany reny hoe mondro ny tanana mikaikina ny tanana ireny zany de vokatra ilay aretina habokana zay nateraka ilay bacille de ancienne teny amin'ny retsika azo sotranina ve ny habokana azo sotranina tena azo sotranina tokoa ny aretina habokana ary misy ny fanafody mahomby zay ampiasain'ny eran'izao tontolo zao ary tsika eto Madagasikara koa de mampiasain'izy io ny faharetany fitsaboana moa zany de arakaraka ilay fisehoan'ny aretina
mety ho enim-bolana izy io a ary mety ho herintaona ary tiako ny maramarika eto fa io fanafody io de hitany amin'ny tompo-pahasalamana rehetra eto Madagasikara na ny fanjakana io na ny tsy miakina ary izy io a de omena maimaimpona ny marary rehetra voamarina fa voany aretina bokana. De aloha tsika naraka oronan-tsary kely vetivety a ahafahana maka filinina kely ao anatin'ilay resaka. Il y a des fléaux contre lesquels on ne peut rien. Et il y a la lèpre, un fléau qui touche une personne toutes les 2 minutes. Un fléau que nous pouvons vaincre demain. 65e journée mondiale des lépreux, les 26, 27 et 28 janvier 2018. Pour en finir avec la lèpre, je donne sur don.raoul-follereau.org. Ny fondation Raoul Follereau no miara-miasa amintsika eto Madagasikara, miara-miasa era-tany mihitsy araka fahitako azy. Manaona ny fandraisana anjara ny Raoul Follereau eto amintsika eto Madagasikara no resahana. Marina tokoa zany a ny fondation Raoul Follereau hatramin'izay hoe nisiny ny fanarahan'asa-pirenena miady amin'ny aretina bokana de anisan'ireo mpamatsy vola nanohy sy mbola manohy ny fanampiana ny ministère fahasalamam-bahoaka amin'ity ady amin'ny aretina bokana ity ry zareo moa zany a dia manome vola hoentina manatanteraka reo asa iadina amin'ny aretina bokana sahala amin'ny hoe fitiliana ny marary ny fanomezana ny fanafody hitsabona ny complication satria ny fitsaboana ny aretina iny maimaimpona ny anomezana fanafody fa zareo ihany koa zany mividy ny fanafody io fa zaraina amin'ny maimaimpona amin'ny marary fa eo ihany koa ry zareo de manampy antsika amin'ny ara-pitaovana sahala amin'ny hoe ny fiara hoentina manatanteraka ny asa zareo ihany koa de manampy antsika amin'ny ara-teknika zay iarahana miasa moa amin'ilay fikambanana atao hoe ILEP zay erahan'ireo mpamatsy vola miasa ao anatin'ny lèpre ao anatin'ny abokana dia eo ihany koa ry zareo manampy an'ireo toby zay adidiny ny masera na ny fiangonana loteriana manampy vola amindreo izy mba hijerena ny lafiny ara-tsosialy ho an'ny marary satria anisan'ny tena olana goavana mianjady amin'ny olona voany aretina bokana sy ny fianakaviany aorinan'ny fitsaboana io olana ara-tsosialy io fa akoatran'ny Raoul Follereau moa de misy ihany koa ireo mpamatsy vola hafa miaraka amintsika tahaka ny fondation Sasakawa zay fikambanana japonaise izy io ary zay tantanin'ny omesy moa zany ny vola omeny zareo. Ialana tsiny aloha ny any tokantrano any raha somary misy sary mety somary andratra kely ny maso sy ny mety tsy de zaka loatra izy fa ahafahantsika miditra tsara ao anatin'ilay contexte mahatonga anay mandefa n'ireny sary ireny ahafahana mijery hoe ohatry ny ona tsara zany habokana izany. Iverina antsika amin'ny resadresaka iarahana amin'ny dokotera azo fantarina avy hoe raha ny eto Madagasikara manokana firy zao ny olona tratran'io aretina abokana io araiza mety hoe toerana tena misy azy betsaka kokoa. Ia raha ny eto Madagasikara no jerena raha ny 10 taona lasa no atotanisy omeko anareo de isa-taona manodidididina ny 500 ireo tranga vaovao ny aretina bokana voatily eny anivon'ny tompo-pahasalamana fa nanomboka tamin'ny taona 1940 tsika noho ny fahatsapana fa betsaka ireo marary mitondra takaita noho ny fahataran'ny fitiliana izany moa zany de noho ny antony maro samihafa ao ny mety fahalaviran'ny tompo-pahasalamana fa anisany antony lehibe ihany koa ny fahamenarana mahazo an'ireo marary mitondra ny aretina bokana eo ihany koa ny fanirikilian'ny fiarahamonina de mahatonga azy ireo tsy ho tonga ara-potoana eny amin'ny tompo-pahasalamana de zay nahatonga ny fandaran'asa-pirenena miady amin'ny aretina bokana tamin'ny taona 2014 na anao fandaran'asa anankiray hoe anao fitiliana manatona ny vahoaka de nisy tam'izany zany fitiliana zay natao teny anivon'ny fokotany teny anivon'ny commune
amin'ny alalany atao hoe fizahana fao be ny aretikotitra de amin'ny alalan'izay a no nitiliana le marary ary mitoetra am'izao mbola nitoy izy io a atatra am'ty taona valo amby folo sy roa arivo ty ary molinoina fa itoetra any am'taona roapolo sy roa arivo fa raha nivokatra nyjerena satria raha nanao an'io tsika tamin'ny taona enina amby folo sy roa arivo raha nyteny ateo hoe teo amin'ny dimanjato sy arivo ireo tranga vaovao azo avy amin'ny tatitra voatika teny amin'ny tompo-pahasalamana dia tafiakatra valopolo sy fitonjato sy arivo nisan'ny marary rehetra zany hoe ilay fitiliana manatona ny vahoaka manatona ny marary zany de nahafana nahita enimpolo valopolo sy roanjato marary akoatran'ireo zay voatily teny amin'ny tompo-pahasalamana tena be deabe mihitsy a fa mbola itony ezaka fa mbola voafitra ihany ireo distrika azo nanaovana ny asa noho ny tsy fampininy eto manana fa mbola anitatra ny asa ary inona fa mbola ho betsaka ireo marary ho voatily satria fantatra eto Madagasikara fa mbola betsaka ny toerana misy raha ny eto Madagasikara indray nijerena raha ny taona enina amby folo sy roa arivo ihany nijereko koa satria taona fito amby folo sy roa arivo tsy mbola fiainy mitatitra tonga eo am-pialan-tanànay dia faritra telo amby folo amin'ny faritra roa amby roapolo eto Madagasikara no mbola tena ahitana tranga na marary nabokana marobe fa ny faritra roa amby roapolo eto Madagasikara kosa za tiako manamarika fa misy tranga misy daholo a amin'ny faritra roa amby roapolo ary raha ny distrika ara-pahasalamana indray no jerentsika de mandididina ny efapolo eo any distrika ara-pahasalamana zay mbola tena ahitana an'io aretina bokana io firy a am'ireo faritra ireo no manana tompo-pahasalamana afaka mandray an'ireo marary ny abokana ireo zany am'izao ny tompo-pahasalamam-panjakana rehetra amin'ny akapobeany afaka mandray daholo de afaka mandray a ny marary vony aretina bokana fa akoatran'ireo moa zany de misy ireo tompo-pahasalamana tsy miankina zany hoe zay tantanany fiangonana ny katolika ny loteriana zay manampy atsika miara-miasa amin'ny ministera am-pahasalamana mitily a sy mandray an-tanana ny marary fa ny tompo-pahasalamana rehetra de tokony ho afaka mitily a sy mandray an-tanana ny marary voany aretina bokana efa noresahana teo a fa azo tsaboina tsara ny aretina bokana fa ny aretina bokana no voatsabo fa lay takaitra zay avelan'ny abokana kosa dia takaitra mijanona zay le izy marina tokoa zany ary eo moa zany no tena atao hoe ezaka lehibe tsy maintsy otratrarintsika satria na ny OMS aza de nametraka ho tanjona hatramin'ny taona roapolo sy roa ariva mba ho latsaky ny ray ny trangana marary a mitondra ny takaitra amin'ny olona ray tapitrisa tsika eto Madagasikara mbola avoavo misy an'ireo marary mitondra takaitra ty raha isanjato izy mbola manodidididina ny roapolo isanjato ary raha milaza tsika ny hoe takaitra ny takaitra dia azo avy amin'ny fataran'ny fitiliana raha miresaka moa fataran'ny fitiliana de maro ny antony mahatonga an'io kanefa tsy hanomezana tsiny an'izan'izy ary zay ny tanjona hoe ahoana ny afahana miady mba tsy siny zay takaitra zay dikan'izany zany a tsy maintsy miezaka tsika manao le atsonay ara-teknika hoe dépistage précoce zany hoe atao zay tiliana aingana ary zay koa de vokatra ray azotsika am'izay de afaka manapaka aingana ny fifamindran'ny aretina eo amin'ny samy olona tsika ka rehefa tapaka aingana zay a de ena nisy an'ny olona voy ny aretina bokana satria mariana fa ny aretina bokana tsy mba misy vaksiny a ka hoe ao azo erovana tsy misy fiarovana mielo io araka le nlazaiko ny olona rehetra de mety ho idirany otrika aretiny abokana ka marina ny teninao fa reny takaitra reny de tsy ho sitran'ilay fanafody mitsabo ny aretina abokana ary zay moa no ao anatin'ny fandarana asa-pirenena de misy tobim-pahasalamana manokana indray mandray an-tanana an'ireny fahasimbana eo amin'ny marary reny a zay isorana feto Madagasikara tsika manana tobim-pahasalamana manodidididina ny roa amby folo eo zay ny sivy am'ireo a tantanin zareo amin'ny katolika ny roa kosa de atsika ao amin'ny ministera am-pahasalamana tahaka ny any Maintirano a sy ny any a Moramanga de fa averina zany a fa raha vo tafapetraka ny takaitra de mety hoentina mandramaty madivadivy faraparana kely ny resadresakytsika fanay zany a zany a misy
tranga anankiray zay anisany azo lazainao hoe somary mampalelo ihany dia eo amin'ilay fanilihana nyreo olona mitondra le aretina habokana zay ny anankiray ary indrindraindrindra ihany koa na dia efa sitrana ary le olona mbola sahirana ihany koa hiverina eo anivon'ny fiarahamonina zavatra anankiray somary mamperitreritra na ako manokana eto dia zao hoe ohatra ny efa tramom-bola kely mihitsy any efa nitezaina ny ankizy rehetrarehetra hoe rehefa manao fanenjika dia hitsoahana ny boka rehefa manao fangalapera dia hitsoahana ny boka foana no mitady boka foana no manatona fa isika rehetra mitsoka ahoana ny fahitanao an'izay zavatra zay marina tokoa zany fa raha misy firenena angamba manana obolana maromaro momba ny boka dia tsika eto Madagasikara anisan'ny maro ary mampalahelo fa saika manesoeso an'ilay olona vony aretina bokany zany ary eto moa no raharotana anaovana tsoavy satria anisan'ny ady anankiray goavana koa tsy maintsy ho atrehana io ilay hoe fiadiana amin'ny fanidikiliana ny olona vony aretina bokana sy ny fianakaviana targeta fahatelo napetraky ny OMS izy io hotratrarina amin'ny taona 2024 ary tsika eto Madagasikara dia miezaka amin'izany marina fa tena mafy tokoa ny mahazo andreo marary reo satria raha vao mitranga fotsiny aza ny sototra retina dia efa misy ny fanidikiliana ary nandray aza ny marary zay efa mahafantatra fa io ny aretina mahazo azy dia izy misy no mandositra ny fiarahamonina zay zavatra zay zany ho iaho dia tokony ho edina ary zay no anentanana zay no anentanana atsika rehetra manomboka any amin'ny ireo mpitondra fanjakana ireo tompona andraikitra isan'ambaratonga ny indrindraindrindra isika mpiasan'ny fahasalamana anentanana ny hoe tsy tokony isy tsony zany fanidikilina zany satria ny aretina bokana dia taky ny aretina rehetra azo tilina io ary azo tsaboana ary rehefa mitsabo tena ny olona dia tsy mamina ny aretiny tsony io zany zany tsy misy antony tokony alidikiliana azy ary rehefa vita ny fitsaboana dia tokony averina ao anatin'ny fiarahamonina izy fa tsy rariny raha hoe misy ankizy anankiray vony aretina bokana dia tsy avela ho any an-tsekoly na misy olona mpiasa anankiray vony aretina bokana ka tsy avela ndateraky ny asany ary eo moa zany ny sotomana ho zany tompona andraikitra ambony eto amin'ny firenena fa tanjona tiany OMS apetraka amin'ny taona 2024 ny hoe tokony ho jerena raha misy ny lalàna mikasika fanidikiliana ny olona vony aretina bokana amin'ny firenena ray ary tokony ho foanany zany amin'ny taona 2024 betsabetsaka zany defi miandry atsika zany amin'ny taona 2024 na eo amin'ny toe-karena na eo amin'ny fahasalamana sady ametrahantsika veloma ny dokotera dia andao anaraka kely an'ity horonan-tsary ity isika misaotra anao dokotera misaotra anareo ary mankasitraka indrindra. Ces malheureux du monde des lépreux, rien n'est facile pour eux, mais ils sont courageux. La vie leur à venir, c'est pouvoir les guérir, ne plus les voir souffrir, plutôt les voir sourire.